Aoka Hazava, Aoka Hazava. Fandaharana, arahanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma. Famakafakana ara-politika, ara-tsosialy, ara-toekarena. Misy fandraisana anjara ny mpihaino amin'ny antso an-tavia laharana 24 501 65. Miaraka amin'i Mamy Patrick Andrianjanaharisoa. Dia nisy an'ilay niaraka tamin'ny Maison Madagasikara, niaraka tamin'izy ireo, dia misy an'ilay taratasy natao sonia sy ny karazany, dia misy koa moa ny avy ao amin'ny solombavambahoaka izay vonona ihany koa hiaraka amin'izay fitakiana izay, dia hiditra amin'ilay procédure judiciaire na juridique izany au niveau an'ny Nations Unies izay raha tsy diso aho. Izay izany no tena tokony lalana ara-diplomatika satria. Lalana ara-diplomatika sy ny ara-dalàna satria moa firenena maningana mihitsy ity Madagasikara ity satria izao ange ny fandehany e. Nandeha tany amin'ny assemblée an, ho hazavaina izany hoe inona momba an'io nosy malagasy, za tsy miteny am-paritra intsony, nosy malagasy io. Ny tiana hiaviana amin'ireny nge ampitaina amin'le solombavambahoaka, solombava, le hisolo-tena antsika, tsika mifidy azy, hazavaina amin'ny vahoaka, inona marina ny eo, kanefa izao inona ny zavatra nitranga, firy moa no mba tao? Kay ny tombotsoan'ny le maty nataony tao, jereo ny loi de finance efa miala tsiny raha efa tsy ekenao angaha tokony tsy mi-pointer nao tokony tsy n'iza n'iza, rehefa zava-tsy tiako ve de hoe ho amiko ihany ity nefa hita fa poizina, hitanao zany e, nahazo vola kely aloha de vita ny fety de inona? Ka ny andriandriananareo solombavambahoaka manomboka izao, ajanony zany ity mapar sy ny any zay, any tena ara-dalàna ny olo ze par io apetraka amin'ny solombavambahoaka, izy manazava any amin'ny faritra any inona ny tombotsoa azontsika tsy azontsika amin'io 75 millions d'euros zao very fotsiny hum, fa ny antsika mantsy nibadobadoana an, mibadobadoana ohatran'ity ohatra iray ity, za oa tsy mba mandainga na mamorona an, mitodika any amin'ny député an. Iza moa ny anarany? Jean Nicolas Randrianasolo a! Ô rangahy e! Ô ry zandry a! Ianao zandriko ianao. Asa aloha ny any aminao mifidy anao tany aloha, za tsy hiteny hoe voafidy tamin'ny anaran'iza ianao, fa za aza atao an'izany, aza atao an'izany ry vahoaka. Aporofoy ahy hoe Rajaonarimampianina Andriamanitra nametraka azy teo, fa navadibadiona olona ange izany e! Toa midon-dresaka ianao miteny an'izany. Ianao izany anjely a! Fa amin'ny fomba ahoana, iza mifidy anao io? Aza atao an'izany ry vahoaka malagasy fa tsy hisy olona. No napetrapetrakin'Andriamanitra zany, za mifidy an'i Rajaonarimampianina, zay tsy mifidy tsy ataoko ahoana, ary io koa no hiverenako amin'ny hoe efa niteny aho tamin'ny tao amin'ny radio Antsiva, nareo amin'ny akademia malagasy mba mitadiava voambolana amin'ity hoe fanjakana, efa miteny aho ny ao anatin'ny hoe fanjakana fanjanahantany, colonisation, ny ao anatin'ny hoe fanjakana mpanjaka a, lalàna vavy, ny ao anatin'ny hoe fanjakana fanjanahana. Inona no nataon'i Rajaonarimampianina izao? Sady manjanaka no te ho mpanjaka dia inona koa? Hum? Manjakazaka. Dia izao ny probleman'io filoha io ange tsotra e! Za tsy hoe ratsy tena ratsy 100% izy fa zao ny zavatra hitako, tsy voafehiny intsony le olona manodidina azy eo. Ary ao anatin'ny tantaran'ny baiboly nge manamafy mihitsy aa, mety ireo ihany nge no nanamboatra azy rehefa very ny tombotsoa e! Iza no namono an'i Indira Gandhi? Garde de Corsique nge a! Very ny tombotsoa, de inona no nataon'ny zalahy? Io zao ngia Olivier Mahafaly, tadidinareo angamba izy le déchéance atsy anona, hitan'izao tontolo izao, le tanana nandindihy io asa na nahazo inona, de be de tsy niteny intsony, zao njay le mividy. Ny fotoanantsika moa Andriamatoa Jeannot Ramambazafy misy fetrany ihany ary atao hoe ny mpiantso an-tariby koa efa mananontanona avokoa fa dia ny teny hamarananao azy sy hamintinanao azy tompoko. Ny hamintinako azy dia tsotra e, tonga ity ny taom-baovao an, 2006, mitovy tsika, 11 volana no nananantsika an, tsy fantako na mankaiza tsika na ho aiza an, le izy an, za tsy miteny hoe fafao ny lasa na an, ny zavatra mitranga izao efa niainako efa 40 taona lasa, efa tamin'ny andron'ny Mpisy Arema tim. Aza afangaro tompoko a ny hoe tetezamita sy ny olona voafidy verina amin'ny ara-dalàna. Andao tsika manomboka izao nareo izay hiteny eo amin'ny telephone eo aza mitanisa ny efa hay tsinjery. Za zao vao miala hoe afaka 10 metatra mantsina masiso velona mihitsy. Rehefa voan'ny choléra ny anankiray dia izay vao hianjery taona indray vao efa ripaka. Sao izay aloha ny tanjona. Hum. Manaraka an'izay misaotra anao ry Mamy Patrick aloha. Mba mieritreritra an'ireo an! Io aza aza miteny an'izao hoe be dia be na vitsy ny olona. Rehefa ny anankiray fotsiny miheno an'ity an, dia efa zava-dehibe. Ka zay, io an mazava mihintsy, ilaina alefa fivondronana satria ny asantsika ange mba hitaiza e, mba hampahalala zavatra e, an, raha ohatra hoe olon'Andriamanitra foana le filoha de ka oviana tsika vao tafarana, tsy ary tsy zany mihintsy le izy ary mampandainga tsy mety zany an, fa isaorana ianao an, mba mampiantra mba mivondrona mba mifety an, mba lafiny tsara, tadidio tsara an, misy ao anatin'ny mpitory teny misy fotoana ny zava-drehetra. Toa nifaliana, toa nifaliana, fa ny antsika toa mifandimbidimby eo foana, mbola ao anatin'ny maizina foana, za tsy miteny hoe mety na tsy mety na za mandainga tsy mandainga, matoa mitantara zavatra niainako, ary za rehefa maty hoa ao anatin'ny feram-parako aho, Jeannot Ramambazafy mpanao gazety fa tsy hoe Minisitra taloha, DG taloha, ataoko inona, vola tsy hoentina any mausolée ireo tsisy azo mausolée. An! Atao inona manina ny volako na kitianao mi io nge le 25 millions namena grands electeurs efa lany tam fety zay e! Zay ko nenina nirina foana nge andatsy e! Bana tsy refa lany doly e! Mba ny raoraody manana zany mba nitsangana mba tsy nandray anle 25 millions tsy miteny nga Ravelonarivo ka tsotra na ry zalahy mpitondra a! Arahabana aloha nahatratra ny 2016 fa zao ho mafimafy kokoa fa tsy fantako ho mafy eo n'iza. Honay vahoaka sao nareo tsy matory mihitsy, tsy hoe matory, tsy matory nareo io mitady vahaolana honay vahoaka fa tsy matory tsony nareo rahoviana ny hitsingidina, rahoviana no very daholo ny fananana, zay ny problemanareo, de mifankahita zany amin'ny rafakapitso fa mamerina hafatra be vahoaka tsy midina andalambe. Solombavanay, solombavambahoaka, n'iza n'iza nareo, aza misy makany. Aleo zany député HVM tsy fantam-piaviana io ho avy eo, aleo hihinana be eo satria ina mampalelo ahy an. Ny eto zany mpanakarena ihany no mena. Zavao tsy misy maka izy. Ah, mpanakarena ihany no mena. Io vao teo Mamy Patrick maneho le isany eo ohatrinona. Le makany Iavoloha. Ah, le makany Iavoloha. Fa angamba ohatrin'ny voaomana an. Nareo olona miantona le any kabary nge ho vazaha e, angatahana, za tsy d'accord mihitsy, manina amin'ny anarako anao mitrosa trosa vola ho an'ny taranako a, tsisy n'inona vita, io efa misy banque mondiale ao io maha banky azy na mondiale ary e, a, andany anao matoa tsika gasy tsy mahazo prêt satria tsy mahavoalohany io nge vola io le misy ny zanany e, kabary be tsara lahatra mampiseho mahay miteny vazaha ka raha inona ianao mahay miteny, ianao tsy hahay miteny vazaha noho za aloha, faharoa aza mandreraka ohatr'izany, tena tezitra mihitsy za satria zao. Tsy ny vahoaka no tezerako aho satria za koa mba vahoaka. Ny olona mahalala ny fari-piainako, za mahalala ny rehetra rehetra fa dia izao, mazahoa daholo tsika fahasalamana, io no angatahako, vola fitady herim-po a, azo ahiana fa rehefa salama tsika tsisy misy mitehaka, rehefa mianjera io, za mino, tsy fantako hoe amin'ny fomba ahoana na rahoviana, mianjera io satria na Tsiranana na Zafy na Ravalomanana tsy nanana eritreritra mihitsy hoe hianjera io e. Fa tokony hajanona io toe-tsaina io eo mandra-pahafaty. Tsisy olona eo mandra-pahafaty amin'ny fitondrana tompoko. Vao mihitsitra anao dia mieritreritra eo mialà. Zao iza namafy orina ny fitondrana, tsy hitsitra amin'ny ara-dalàna. Tsika mandeha ara-dalàna foana dia nareo mpahay lalàna dia nahazo. Nareo solombavambahoaka ampisehoy ny tombotsoanay vahoaka fa tsy hoe tombotsoan'ny tim na tombotsoan'ny mapar na tombotsoan'ny mmm dia milamina dia ho sambatra tokoa izay itsika vahoaka. Misaotra tompoko. Mankasitraka indrindra Andriamatoa Zanoza Mambazafy, atao hoe mafanafana tokoa ny ady hevitra sy ny fanehoan-kevitra izay nentinao teto fa dia mbola manantena ny fiverenanao manaraka, ianao no mbola maika hamonjy fotoana sy ny karazany fa dia. Misy teny farany e, ty azafady miala tsiny somary mandany fotoana, zao an, reo a tsy halaza noho za, za fantatry ny olona, nareo mifanena amiko any an-dalana a, misaotra, melohy ny tena, ah misaotra rangahy fa mety nataonao a, masahy ianao, tsotra ny ahy, za masahy. Nareo zakanosy mba mahaiza masaha otra zay tadidio zay natao hoe sacrifice zay fitiavana tanindrazana satria tsika ny taranaktsika misy olo zay le mitsinjo ny taranaka za migadra a tsotra ny ahy ray ny fahavaloko ray ny namako sorry ahy tsara fa mba manaova otra masahia fa za aza manaiky ho totofa ny fako otrany eto Antananarivo de manaiky efa maimaimbo be a de zao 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 aza miandry ahy samia mihetsika natao mikomy a tsy midina andalambe. Mbola hazavaiko anareo an, raha mbola velona aina fa ny ato mantsy reto gaga be sao de ho tapaka lalan-drà eto an. Ka aleo hijanona. Ya, veloma misaotra daholo naheno hatramin'ny farany. Mankasitraka tompoko ny hoe ny laharana hidirana amin'ny antso an-tariby namana aina dia mandroso avy hatrany ny mpihaino antsika.